Ianao ve leny tadiaviko? Tsy mety maty aho. Afaka vonoanao ve za? Matetika ny olona mitady izay mahatsaratsara amin'ny fiainany fa ianao fa tsy tiako miaina ohatr'izao. Tsy tiany fianakaviako sady tsy avelan'izareo hiary toetra ao aminy. Tsy misy azoko atao anao fa resaka kontralo no ataoko amin'izao. Tena tsy afaka manampy anahy mihitsy ve ianao? Mba hampio resa aho. Tsy afaka fa ialako tsiny aminao. Eny ary fa misaotra betsaka e. Iza moa ny anaranao teo? Dialy ny anarako. Nandefa mail foana fa zao ianao vao tonga. Somary sahirana kely ahy. Be dia be mihitsy ny fanontaniako. Ianao ve ilay nanao fanarahana tamin'ny dadany landy? Valeo aloha dia miresaka nytointsika aveo. Efa naposiposy. Sao dia ianao koa ary namono any landy. Raha araka ny fitantarany drina dia karazana divolo ohatranao no namono any landy fa tsy namono tena zany izy. Efa napozy kely ihany? Inona marina fa sao ianao no namono any landy? Tsy izao no namono any landy. Izao mahalana izany mivadika amin'ny fanarahana efa natao izany. Olona mamadika ihany nataoko an'izany. Mora ihany amin'ny tena izany rehefa devoly ianao. Fa iza no namono azy? Misy olona ataony eritreritro izay. Devoly moa izany. Fa manana problème isika raha izay no tena marina. Afaka mba hangalanao information ary ve momba an'izay? Meko vaovao ela fa za matahotra. Fa zao raha fantatra ny arinany hoe misy idiranao no nafatesany landy dia miady sika. Aza taitra lahy. Tsika ny mpinamany. Izao mahay miara-miasa amin'ny namako. Aresy joro. Lasany amin'ny ray aman-dreniny maly izy. Dia ahoana ny rehetra. Miasa mitoy ihany Afaka ataoko rehetra izay tokony ataonay ka. Dia misaotra betsaka koa aloha nampilaza fa hoe matotoa ilay voangina lehanay tany Moramangy. Izany Dialy izany no manana an'ilay ifoka. Iza? Dialy. Tonga dia hainao ny zany anaran'izany. Izay no lazainy. Dialy. Ay, Dialy. Bandy nitady fanarahana tamiko efa ela be tany Toliary izay. Bandy tsy mety maty izay izy io. Sady lava ranjana. Tsy mety maty? Angamba isan'izany koa? Maty izy fa impito. Amono azy no nitadiavany ahy tamin'izany. Nanintona kely ihany izy dia narahako maso foana. Ny henoko izao hoe ao Antsirabe izy. Inona ro mahatonga azy amin'ity resaka dia tsy haiko fa izay no lazainy voangy. Ndraso aloha. Lolo vokatra izany ilay Dialy? Mazava ho azy. Efa tsy mahagaga intsony. Joro ary izany no resaka tamina matotoa. Makanisa ny Antsirabe dia aleo tsy mandeha irery izany fa mamay ny andro amin'izao. Misy an'izany resaka lany izany koa. Atsoa mila dia miaraka lisany. Alefany amin'ny Dialy ilay ifoka. Miomana foana ihany lisany. Zay. Fa ahoana? Fangala rery nandeha taty. Ary lasa izy joro. Fangatsy ny teny Asmody. Izay sisy ngany eo na va ialany ny antso anahy. Lasany ambanivohitra any amin'ny ray aman-dreny joro fa izao ny atsokanao Ie. Efa azoazoko an-tsaina ihany nefa nampiala amin'ny asan'ny Asmody angambany. Ka izao ilay izy ary. Ny raha ny asa hitady an'ilay ifoka. Efa hainao ihany moa momba an'izay. Fa hoe olona maty hono nanana azy io farany. Efa maty? Dia ahoana koa ny fomba ionana amin'izany? Sa napetrany tamin'olona ilay zavatra tadiaviny io ve? Izy ny tsy hoe olona efa maty tanteraka e. Faraka ny filazany azy dia olona maty izy io dia verina mitsangana indray. Ohatran'izany ny filazany azy Raha azoko tsara anie izany ny tenylahy dia karazana lolo vokatra izany olona izany. Dia aiza hono nahitana azy? Araka ny filazany Asmody dia tany amin'ny faritra Androhitany nahitana ny Dialy farany. Dia nitsokana kaobira izany izy avy eo Antsirabe? Antsirabe izany ny ely tika malalaka be. Dia aiza ho aiza hono? Iny indray tsy haiko
fa izy koa ny ohatra maikamaika be zany ny resaka tamiko e. Tsy maninona izany fa any teo e. Aleo fotsiny ezahana izay havita an'ity malaky. Sao anao zay lahy? Voalohany indrindra aloha dia mila makany amin'ny commune tsika zay lahy. Manontany an'izany anarana tenenin'ny lahy zany. Dia commune aiza nefa? Hitsofohana daholo rehefa commune. Farany ve tsy hita eo ihany. Araka ny fitantarany asy dia olona ranjana ny dialy. Ka sarotra ny andresena azy raha mivantana. Mety marina ihany aloha zany e. Satria raha lolo vokatra zany izy mety mbola manana hery hafa ambonimbony kokoa. Jereo aminazy efa maty indroa zany ko. Olona kavitsiana ihany anie ohatr'izany. Eny e. Fa ny fahalalako azy manokana indray dia mety hozin-drazana amin'ny mety mahatonga azy maty mitsangana. Sady raha tsy maty mipitsony reny izay vao tena mipetraka any amin'izay tokony hisy azy amin'ny fanahiny. Dia inona ary zany ozy izy alahy mety mahatonga azy hifanosina ka tonga anazy maty be. Ka mety ohatra hoe ilay olona nanome fanafody any dadabe any tany ohatra. Nanozina azy dia nanaranaka ilay izy avy eo. Nefa tsy haiko Mety izay aloha e. Azo inona ihany zany. Mety ho izay mihitsy ka. Mety ohatra hoe tsy nanaritra sorona ilay naka-hody dia nanozina ny ray. Nanao ana? Nisy mangirana ihany ve? Ie. Tao zao mba nisy an'ity anarana dialy ity. Dia hitony menao tity ny adresiny. Fa tokony ho jerena ihany sa ahoana? Ndao ary miakary. Aleo tsy lanilaniana fahatany ny fotoana. Ka aiza ilay toerana? Any Mahazo Arivo. Dia aleo any amin'ny Fokotany aloha e. Mety tsy zany ilay trano nitenenin'ny président. Tanàna mitokatokana kely ozy izy. Izy tafo-bozaka kely izy ve? Ohatra ny tanàna ôla ry izy zany a. Nefa andao aloha anatonana ihany e. Ody eo. Vavady amin'ny fofotsiny lesy io fa tonga dia midira. Oay, mianjera ty dia vavady. Efa boboka koa zany azo zany. Ahoana ny anareo zay ry tovolahy? Zay ary ny lahy. Tsy zany tompoko fa saika hitady Monsieur Dialy zahay. Ato manko ny natoro amin'ny Fokotany anay. Dialy? Fa ho tadiavinareo atao inona izy? Misy hafatra saika olazainay azy. Tara kely nareo anaka. Fa voalasa izy zany. Dia lasa izy. Lasa tsy verina tsony izy. Maty zany. Dia maty oviana. Tamin'iny herinandro iny. Tena olona tsara fanara izy Dialy. Fa ianao moa zany ninona ny ratsy mahadiso? Zavy eny antaniny lahy. Olona nitaizaza ery kely tia. Eny ary e. Angatadalana aloha ngamba an'izay fa le... Hay le vavady. Aleo efa tsy maninona. Efa vatapatra mivadika efa maty efa ela manko izy io. Hosoloka an'le vao avy nasiana Dialy iny izao. Zay ary e. Dia misaotra betsaka. Dao ary. Dia ahoana lesy zany le? Enjana koa ty resaka ty ka. Hita ho lesy. Finary ty resaka ifiko ty e. Sady tsy hamelany asy mode mihitsy ve lesy? Dia tsy haiko lesy ka. Ndorangany dia atory amin'izay dia rapitso hita indray toy amin'ny fitadiavana. Dia ahoana nefa? Aiza no hitady? Tena tsy haiko mihitsy ny lesa ry tanteraka avy any alina mitondra fisainana. Misakafo aloha tsika dia matory dia mieritreritra avy eo. Ndao indray ariko. Voko tsara, fandriana mandimandina ery a. Zay aloha fa tavandrimandry alaka.
Mira. Marary be koa ny lohako le. Ohatray. Tanteraka fa maninona koa ty tsika mifaritra eto ambony seza eto. Ary inona le ty zany fofona maimbo be zany le? Izy lisany. Ianao ve le diary? Izy io matao maimbo be ohatr'izany. Nalefa nasy mode zay. Tsy nalefa nasy mode ndray zay ka? Ay, iasy mode. Zany ve tsy le devolim-pandray paky indray zany? Izy mihitsy ka fa mitady an'le ivoko zay fa hoe ianao no nahita an'le izy farany. Raha tetỳ aminay iny efa nampiasaiko. Inona ny antony nahafaty ana farany? Azoko lisy de mifinondro zareo voangy. De variana nitady amin'ny voangy aho de avy eo mifinondro zareo. Mora loatra raha hitantsika le ry de tany amin'le ry marina le izy. Ki? De ahoana indray zany zao? Raha azoko tsara ane zany de nareo anatin'ny fikambanana Masobe tsy mahita. Zay randrava azy raha nresaka asa mode a. Avy aloha ivelan' zao zavatra rehetrarehetra zao e. Tsy te handray anjara amin'izany adiady lisany zany a. Zay koa ary ne. Fa vao aloha zay de avy eo miresaka tsara. Tsy miesika eo lisany. Raha ny zavatra rehetrarehetra efa niainako a, tokony vonoko lisany. Fa tsy te hanao an'izany tsony a. Efa manana tanjona hafa amin'izao. Tonga de milamina zany e. Tsara ne manana tanjona. Le tiako mangina le selama maty eo tsika amin'ny farany. Teneny aso mode fa efa nalay Masobe tsy mahita le izy fa tsy aty tsony. Besaka ny olona efa maty noho iny. Raha mbola te hiainy lisany a, aza mitaditady an'izany tsony. Ty misy antsy de ajaniko eto amin'ny tanany. Mira ny anarako de izy ny tanteraka. Haiko ny anarany lisany. Efa narahako foana ne lisany ka hatrany an-tranony kaiky. Misaotra betsaka. Avy aloha fa raha mbola hitako lisy amin'ny tsamo aoriana zao de tonga de vonoko a. Tonga de mazava be zay. Fa tena maimbo le ry a. Tena saika iteny mihitsy fa natahotra novonoany le ry teo. De para zéro ndray zany. Andao mihitsy ny aloha andeha hody de hita ndray zay lazaina asy mode. Tsy tsara ho antsika koa mantsy raha ohatra hoe lasa Masobe tsy mahita le ifoka. Asy mode zao any efa miasa saina be.